Toy ny olona salama saina rehetra ihany aho, mifoha maraina dia miomana dia mikapa dia misasa dia manao bogôsigôsy fa ndeha hiasa e! Dia atao mipetrapetraka tsara ilay vody sao dia mba misy mijerijery any anaty fitateram-bahoaka. Tsy adino ny mijery vao maraina hoe inona indray no malaza tao amin'ny Facebook na hoe iza indray ny premier coms androany. Sady monjomonjo be amin'io an, molotra roa metatra satria hoe tsy maintsy mandeha miasa, forcé tsy maintsy mandeha mitady vola satria tsy mamboly vola fa mitady vola. Toy ny olona normal rehetra ihany koa dia milahatra misotro kafe, kafe tapany asiana ronono. Avy eo aho manao étirement kely, ots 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 devant, derrière. Vita izay dia mba mi-coms koa ny tenanay ohatran'ny olona rehetra rehetra e, mahita publication dia mi-coms. Avy eo mijery an'ilay message be dia be amin'ny MP hoe vu. Iny ilay tena mamparomotra be vao maraina satria lazain'ny olona fa miavona ianao vao tsy mamaly aho. Dia hoy aho hoe mantsy an'ireny olona ireny aho hoe tiana ianareo, ots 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 ka gauche, ots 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 ka droite. Ho valiana raha mahatsiaro e! Tonga ny amin'ny 12 dia ohatran'ny olona rehetrarehetra misakafo satria noana. Ka zao ary e! Aza variana miasa saina hoe iza no misikotra an'io vodiko mainty be io a, na iza milalao an'io pectoako io a, satria lany andro eo ianao. Tsy mampidi-bola izany. Mitedava zavatra mampidi-bola. Ary samia mikojakoja ny vody aman-janany. Veloma ô!